Vavaka. Tompo ô, ny firenenay misedra ady sarotra. Eny, izao tontolo izao mihitsy aza no efa ho rakotra. Miady amin'ity aretina mandringana, koa mangataka Anao mba hitsimbina. Maro koa mantsy ny faharatsiana eto an-tany, ka hifonanay ry Tompo ny amin'izany rehetra izany. Vonona hanolo-tena izahay tsy hivadika Aminao, ka aza jerena amin'ny ratsy vita fa amin'ny fiainam-baovao. Very fanahy mbola velona ny ankamaroan'ny olombelona, mipopopopo avy etsy sy eroa miezaka amin'ny miala nenina, mitady fanafody, mitady fanasitranana, fa hatreto aloha dia baraingo ny tena marina. Tsaroako anefa fa ianao no dokotera ambony indrindra, dokotera mahay mandamina, dokotera mahay mandrindra, ka raha sitrakao ry Tompo dia mba fongory ilay tsimokaretina mba tsy hamela anay intsony. Mba ny tananao no hitsotra dia ho lefy ilay coronavirus satria efa resy, resin'ilay ranao nilatsaka teo an-kazo fijaliana. Tononkalo nosoratan'i Rani.